Indray mbava eo amin'ny vaovao ara kolturaly ao anatin'izao volana jona izao ary dia mankalaza ny iray volan'ny fanandratana ny teny malagasy isika. Ao anatin'izay indrindra ara dia nisy ny antso izay nataon'ny solombavambahoaka naivora olodinany amin'ny tokony hiainana ny teny malagasy isan'andro ary eo amin'ny sehampanjakana samihafa. Ravaka indray manarina tsy mamy Sira Samoely. Tokony hiainana isan-tsekondra, isan-minitra ary isan'andro ny teny malagasy izay teny reny. Io no antso nataon'ny solombavambahoaka naivora olodinany miatefa amin'ny vahoaka malagasy ny tompona andraikim-panjakana amin'izao iray volana fanandratana ny teny malagasy izao. Ny nitsy nanao hetsika intsony izay satria za ankehitriny dia karazana marika sisy io fa hoe isan-tsekondra, isan-minitra, isan'ora dia tokony sanatra ny teny malagasy ara-piasaina, ary izay no mahatonga anay masika eo amin'ny anteny iram-pirenena nanao hoe ampiasao ny teny malagasy ary samy tonga saina daolo no mingetraketra. Tena komantsaka efa miteny amin'ny voalohany a dia le tsy tia tsiny sisa aloha manenjika daoly a fa aorina kely eo manaraka ny teniko ihany ka reny moa zany efitanareo raha izaho manokana mampanoratra ah mampikabary ah dia ny mampiaina ny vahoaka amin'ny teny malagasy a zay ny tena zava-dehibe. Zany hoe io na mankalazaino isan'andro na isam-bolana na isan-taona rehefa tsy hainanao a dia inona moa zany a farano atety amin'ny vorongisa ka amin'izao taona efatra amin'ny folo sy roa arivo zao fanandratana ny teny malagasy a dia ny fanampiana angeny fikambanana isa-tokajy angeny ny fanerenany tompona andraikim-panjakana anaja ny lalam-panorenana andininy faefatra ao amin'ny andalana io misy fa ny teny malagasy ny teny pirenena. Misy moa ny olona sasany milaza manao hoe ny teny malagasy sy ny teny frantsay ny teny ofisialy. Izay mihitsy nangataka n'io tao amin'ny fipamamata amin'izany fotoana izany tsy teny amin'ny akademia hoe andrianiko ny teniko ny eny afako fihezoko. Ankoatra ny mahasolombavambahoaka azy, satroka iray ahafantarana ny naivora olodinana moa ny mampikabary sy mpanandratra ny kolontsaina malagasy azy noho ny mafilohany fahafisainka azy. Izay indrindra no mahasarotsiny ity solombavambahoaka ity ka nanambarany fa tsy misy firenena tafita ny fampiasana ny teniny hafa. Maro moa ireo sanganasa efa nisoratany ity solombavambahoaka ity izay sady filohan'ny fipimiankio atoy ny torolalana mikasika ny kabary, ny kabary politika ary ny torolalana momba ny fananantany.